Scar Madame Jales Dada. Yeah, Pisoa inona moa lokon'ny varavarantsika? Baka ino ty ve lasa adala sa mibika e? Mangio fa ianao ty nga tsy mba nandia fianarana. Ka mahagaga anah mantsy f'enao lazain'ny olona hoe fotsy varavarana. De zao koa no lazaiko na ianao mampihena vatana na tsika misaraka. Fa zany nga no condition nahatonga antsika niaraka? Sa nahita soloko ty tena adalam-bavy? Tsisy idiran'izany fa ozon'ny dokotera hoe manomboka androany tsy azo mihinana matavy. Mirediredy faty fa ny toetranao tena tsy tiako rehefa mamo. Eo misy vahiny ianao mandoa be ato an-trano. Vehivavy tsy sainy voninahitra ohatr'izany ve dia atao ampitaraina? Heverinao fa ratsy ny gobs teo nga za? Tsy hain'ireny akory tsika hoe avy nihinana pizza. Misy faly maheno delira, misy laky fa tsy asiana sira, misy te mba ho fanina anay sa tsy fanina njay vao maheno an'ity. Fa ny zavatra mba revenay le enao mivanitika be ka tairo ary asio hoe hahaha na hehehe. Nandinika ry pisy fa le olona atsy ambadika atsy reny kay sahirana. Fiainanao a imasoana fa ny an'olona azo idirana. Ka mety tsisy vola mitsy ngamba eo an-tanany, jereo ao ry zareo fa mikiretaka daholo nefa zéro polo ariary mba nateliny le zanany. Miresaka zaza ihany oa fa tsika roa efa tokony hiteraka amizay. Fa inona mba nahatataitsa anao ty tany njay? Lazao fa mahavariana. Ka ny namako rehetra anie rehefa mba tafavory, manaratsy ny zanany de za tsisy haratsiana. Ianao aza doto, maninona ny namanao velesinao ny tavoahangy zao ny loha no mivoto. Nasiako tam tavoahangy satria teo tsisy fanonto. Aza manany ihany, dia tsy mba nanenina ianao nahavita an'izany? Nanenina be satria le tavoahangy vaky iny kay mbola Misy consigné. faly maheno delira, misy laky fa tsy asiana sira, misy te mba ho fanina anay sa tsy fanina njay vao maheno an'ity. Fa ny zavatra mba revenay le enao mivanitika be ka tairo ary asio hoe hahaha na hehehe.